Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro, rano sy arazam-zanabolana ho an'ny androany dia misy ny tangoron-drahona ato atsinanana somary avaratra atsinanan'ny Antsiranana manodidina ny 2200 kilometatra ny Antsiranana moa no misy ny foiben'izay. Raha ny tontolo ivoarany kosa nefa dia ambany ny herijika ivadian'izany ho rivodoza, araka izany tsy hakasika na hisy fiantraikany amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara ny mahakasika ny izany. Raha ny tontolon'ny androntsika kosa nefa ao anatin'ny 3 andro dia ny varatraza-tonony no andrafina ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Ho an'ny rahampitso dia hisy ny fidinana maripana ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy iny. Raha ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina ary dia anorana malefaka miatoato amin'ny faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, hipakatra aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany izany. Andrahona mety haranerika ny ilany atsinanan'i Sofia sy Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa indray dia mbola anorana malefaka miatoato amin'ny faritra Ambatosoa sy Analanjirofo, ritatra aty amin'ny faritra atsinanana izany. Andrahona mety haranerika ny ilany atsinanan'i Sofia sy ny Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, raha toa ka hibaliaka hatrany ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny rahampitso manodidina ny 21 ka hatramin'ny 24 degré ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 28 ny ilany atsinanana, raha toa ka 30 ka hatramin'ny 31 kosa ny ilany andrefana, manodidina ny 34 degré kosa ny maripana ambony ho an'ny ilany avaratry ny nosy. Ny mety ho toetry ny andro ho an'ny andron'ny alakamisy dia mbola anorana malefaka hatrany amin'ny faritra Sava Ambatosoa ary hitatra aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany izany. Andrahona mety haranerika ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, toy izany koa ny ilany atsinanan'ny Sofia sy ny faritra Alaotra Mangoro, raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'izay andron'ny alakamisy izay manodidina ny 21 ka hatramin'ny 24 ny afovoan-tany, manodidina ny 27 ny ilany atsinanana, raha toa ka 30 kosa ny ilany andrefana, manodidina ny 34 degré hatrany ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritry Boeny. Ny andron'ny zoma kosa indray dia mety hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Taolagnaro ny maraina. Anorana malefaka miatoato amin'ny faritry Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Raha ny tolakandro kosa dia hitatra morontsiraka atsinanana iray manontolo izany. Andrahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'i Sofia, araka izany koa ny any Alaotra Mangoro, raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny zoma manodidina ny 22 ka hatramin'ny 26 degré ny afovoan-tany, 26 ka hatramin'ny 28 kosa ny ilany atsinanana, raha toa ka 30 ka hatramin'ny 31 ny ilany andrefana, manodidina ny 33 degré ny maripana ambony ho an'ny ilany avaratry ny nosy. Izay ny météo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.